Afantarana toerana zegny magnano mbola tsara korialy antsika mpagnaraka ty fandaharana ty araka izay fahitantsika tagny amin'ny page Kiki FSA no vahiny ny fandaharana toera zegny izay tanora misondrotra ary hita fa miakatra ary managna ny lazany tato ho ato izay ankafizin'ny tanora maro izay sady tavin'ny volo tovolahy bôgôsy Tonga eto amintsika hiresadresaka ny mikasiky kabaron'ny lamoziky, hiresaka kabaron'ny fiainananazy manokana izay afaka resahiny amintsika sy izay fanontaniana izay azoko apetraka aminy izay napetraka anareo tany amin'ny page ka manasa anareo am-pitiavana sady am-panajana hanaraka ity fandaharana ity hatramin'ny farany. Toy fa mibaribary fitiavako anao fa tsy avoniko sasy Sentiment-ko tsy hitako taloha zao fariany ila ty mba hoe Safira tantagnako Masanabavy fanao rô tiako Ho veranao zao rô tsy zakan'ny saiko Siraka an-terehy fa sitrako Angalaka anao vinavinako Ampiakatra anao faniriako Likely e Siraka an-terehy fa sitrako Angalaka anao vinavinako Ampiakatra anao faniriako Likely e Kary zao lamety Katakalo zao lie Tsy soloa moa zao e Kapoty tsy koaly fitiavako e Kary zao lamety Katakalo zao lie Tsy soloa moa zao e Kapoty tsy koaly fitiavako e Oh bébé Mamiratry masoko mijery anao Avy hatrany atombokantsika ny fandaharana eto am-piandohana dia mankasitraka sahady ny Villa Kalitody aty Andohanimandroseza izay toerana fitsangatsanganana, fanaovana pique-nique, misy tany fanaovana la sieste na antsika izay hitondra mama saosy sy ny jombilo afaka mankaty amin'ity toerana ity maka izay hevitra ity ho antsika tia hanao clip koa ny mpanakanto afaka mankaty amin'ity toerana ity koa isaorana ny Harrison Film ny hira tiako izay tsy mitsahatra manao ny fandaharana. Faly miarahaba an'i Kiki nagneky ny vahiny ato amin'ny fandaharana Toera Zay. Faly miarahaba antsika rehetra rehetra izay mpanaraka ny fandaharana. Eto moa zany vonona hanao an'ity fandaharana ity hamaly izay fanontania abiaby napetrakinareo any. Maromaro avao fanontania hitanareo any fe vonona hamaly azy zay ary faly miarahaba anao koa. D'accord. Lavalava koragnantsika niany ty satria maro ny vognony hitandregny izay koragna ataontsika eto. Kiki, zay ihany no fantatra. Hiran'iza zany Kiki? Dia eto misy Kiki FSA. Tiako hitondranao fanazavana kely, pourquoi Kiki natao hira nentinao niaka-tsehatra ary inona le FSA? Zao 2019 nanomboka nanoratsy hira. Nanoratsy? Fa mbola tsy nihira? Fa mbola tsy nihira. Dia nahavita hira premier couplet aho. Dia niteny aho hoe, zaho zany mavozo tamin'izay hiteny amin'ilay bandy akamako hoe zao anie mihira ohatran'izao. Mbola anao tompony zany magnano mihira ambadibadika agny? Ya. Dia nivolaniko hoe tohizo kosa izay hira ty satria menatra zany aho hoe zaho raika avao zany nihira nefa nefa zay maro be mpélément dia halako zany zao ataondreo hoe artiste artiste dia tsy tiako le raha tamin'izay. Dia nivolaniko hoe ndao tsika hihira. Dia agnaran'ny bandy namako Akone. Akone? Akone. Dia zao Francky agnarako. Dia Sergio io amin'izay ampovoaninay roa. Izy zany nanampinampy anay. Izy tsy mihira, tsy manoratra fa izy miaraka mi-traîner aminay foana. Zay telo lahy zany mpinamana be tsy mifankafoy dia natao ilay hoe Francky Sergio Akone FSA. Francky Sergio Akone. Zay le FSA. Izy io zany tsy anareo rehetra ekipa tao fa mpagnarakaraka eny ny sasany. Non, za ndraiky Francky miaraka amin'ny Akone zany samy mihira zay. FSA mihitsy nom de guerre nay taloha zay nihirahira manafinafy amin'ny tanàna iny. Fa le Sergio zany izy tsy mihira fa mpinamana tsy nifankafoy zany zay telo. Dia igny zany noentinay hoe aleo ataontsika FSA anarantsika. Anaran'ny tarika zany le FSA eto. Dia lafa zaho amizay zany nandeha solo, tsy tsy tiako zany hoe ataoko hoe niala an'ireo namako ireo zany aho fa hoentiko avao zany le hoe teto zany niandohako dia hoentiko avao zany le anara hoe Kiki FSA. Taiza nisehoan'ny tantara zany? Zaho ta Morondava nipetraky, nanomboka 2016 zaho nipetraky ta Morondava, dia 2019 zaho nanomboka nihira. Nanomboka nanohatra moa zany fa tsy hoe nihira. Kay moa zany nosoratana tao avao hira aby reto hoe napetraka tagnaty cahier tao fa mbola tsy nidirana studio, tsy natao maquette? Ah, nisy son fa nataoko maquette fa tsy tsy navoakako mihitsy tamin'izay fa zay manko mpanao baoly dia zay mpanao baoly amizay fa hainao foana miaraka amin'ny miaraka amin'ny mpamaraky zany tsy maintsy mandeha kizakizaky sy ny tariny dia tsy sakinay mamoaka azy fa mandeha studio zay dia classe-vanay anaty son dia misy miraha zany dia alefalefa antsefatsefany eny dia mimeme sasany hoe mpihira mpihira dia mbola tsy navoaka mihitsy fa 2022 aho zay vao namoaka hira hoe solo tena. Inona no tapa-kevitra ny Kiki hamoaka hira? Hoe andao fa atao amin'izay lamozika ity. Sa mbola eritreritr'i kilalao no atao io fa kay lasa ilay zavatra? Zaho aloha tamin'ny voalohany tsy nanana eritreritra hoe ho lasa mpihira zao mihitsy. Satria zaho tena nirona tanteraka tagnatin'ny baolina kitra. Ary tena tafalatsaky tanteraka hoe ity ho'a ro hanaovako ny hoaviko sy ny tariny. Fa rehefa nifindra teto Antananarivo moa zany mandeha ny fianarana, tsy araka le kotrana sy le le fianarana satria mikotrana isan'andro, tegna koa efa manombonomboka efa tanotanora zany fa tsy mitovy amle raha, de tamin'ny farafaran'ny taona 2021 zany maromaro be tube tube teo anie nipoapoaka, de ohatran'ny nanaitaitra nanaitaitra anahy zany le raha de aleo zaho mba hanoranoratry, de nanoratra aho fin fin d'année iny, de nisy fotoa tamin'izay nanao vacance tany Morondava, de misy bandy namanay zany manana studio, de aleo zaho mba hanao maquette mba hagnohagnohatra sy ny tariny, de tamin'izay carré igny mihitsy tamin'izay, carré igny nataoko, de tsara hoy zareo tsara zany tsara zany fa publier-ko, de 4 janvier 2022 mihitsy ni-publier-vako anazy tamin'ny compte perso-ko, de hitako zany izy hoe nalaza zany le raha e, nalaza tamin'ny partie taminay tagny sud est, partie Toliara sy ny tariny, nalaza le raha de maromaro amizay zany olo nikitikitika anahy teo hoe ah ahoana sao de misy zay zany hanao manager anao sy ny tariny, de mbola tsy de tapa-kevitra aho fa tafarafara taty zany aho zay vao taitaitra amizay, fa tsy tsy nanam-po mihitsy zany aho hoe hihira na hoe tsy tagnatin'ny saiko mihitsy le raha. D'accord, ny resaka sud est anao misy milaza hoe avy any Vohipeno inona misy resaka ohatran'izay agnatin'ny commentaire apetraka an'olo, tegna avy agny tokoa ve ianao fa i efa anao miresaka Morondava? Inona ny zavatra tsy Tsy mbola tsy fanontania zay. Hein? Papako avy Vohipeno, mamako Vangaindrano, sud est pur zany zaho. Antemoro i raha? Antemoro zany papako e, Antemoron'i Vohipeno, mamako Antesakan'i Vangaindrano. Sud est marina. Sud est pur. Fa nandeha nitady vola tagny ray aman-dreny dia tavela tany Morondava tagny. Zany dia tagny zany ro naharezako tavy zany e. Reko tavy zany tanà io. Fa anao teraka tagny sud est tagny? Teraka ta Vangaindrano. Dia rehefa io moa tany nahabe tegna ary normal tsy maintsy azo tegna tavy. Be ta Morondava zao dia azoko tavy le tanàna, de plus koa tany nahitan'olo anahy. Zao ndraiky tsy manary hoe sud est zao, au contraire zao fier hoe sud est, fa zao koa tsy zao koa zany fier hoe Morondava satria Morondava nahitan'olo anahy et tout, tao nahabe anahy, dia samy hoentiko izy roa. Mianatra Antananarivo zay? Aiza mianatra? Mianatra ao amin'ny SM Manakambahiny Université SM. Manaraka inona inona ny filière atao? Manao filière économie en troisième année. Filière économie troisième année manakory ny fandrindragna ny fianarana satria tatato fa nanombonomboka mikitikitika tournée hitako ry Mayotte, ry Ledefaky, ry zao. Ahoana ny fianarana zay zavatra zay? École université privée nefa io. Fianarana moa zany fianarana tsy azo adino satria sarotra afenina amintsika zany fa laza mandalo, mandalo izy ty. Fianarana nefa mipetraka foana igny, diplôme anao mipetraka avao. Tsy mahay maty laza diplôme. Misy avao. Dia zaho manokana nisafidy aho hoe hianatra avao, amin'ny fianarana avao zany. Somary sarosarotra zany andaminana anazy hoe sady mi-tourner mianatra fa io moa zany hoe quand tu veux tu peux, afaka mianatra foana anao. Dia ifampiresafana zany amin'ny école, ifampiresafana hoe misy ohatran'izao ohatran'izao dia atao avao fianarana. Fa zaho zany mbola tsy nanana eritreritry mihitsy hoe hanatrano fianarana hoe raha tsy manana eritreritry an'izay mihitsy fa fianarana atao. Inona ny réaction ny ray aman-dreninao rehefa nipoaka ny hira nalaza i tato satria zavatra nafenifeniny tambadimbadika tanaty kahie tagny kay nipoaka kay nazahoam-bola tato après. Inona ny zavatra nisy fagnanarana ve nandeha sa nisy règlement tsy maintsy napetraka andreo par rapport an'izay zavatra zay? Tamin'ny voalohany aloha, tamin'izaho vao nanomboka iny nanoranoratsy hira zay memezandreo. Satria manko mamako mpihira koa izy taloha, mpihira tamin'ny faritry ny sud est agny tany, dia papako mpitendry. Hay, ka efa nisy raha tao agnatin'ny vatanao tao linao fa fihirana. Tamin'izay zany papako mpitendry dia mamako mpihira. Dia natoroko azy ireo zany hoe zany ho'a misy hira ho'a. Dia niheno zareo dia memezany hoe ah mbola tsy izy izao, tsy izy izao dia sady zaho koa moa tsy tsy dia raha koa fa bôly teo re na ohatran'izay zany nalaiko. Menamenatra zany aho tamin'izay. Dia avy eo amin'izay rehefa nipoaka amin'izay ilay clip voalohany iny, tomany mamako papako. Tomany zareo hoe satria tsy nampoizindreo zany le raha, za tsy niteniteny tamin'zareo mihitsy hoe. Nanao clip anao na nanao inona? Tsy tsy dia ni- tomany zareo niantso anahy hoe nahita an'ilay clip. Hitako zany tamin'zareo lasa hoe nisy fierté be tamin'zareo hoe nahavita raha avao le zanako ohatran'izay. Hoe ni-exploiter-ny avao zany le raha atao aminazy satria zay manko matetika isaky harivariva zay mijery miaraka amin-dry papako mitendritendry mitendritendry dia miteny hoe ah anao misy feo ohatran'izao ohatran'izao. Tsy nampoizindreo amizay zany le zaho nimememezandreo tamin'ny hirako taloha reny zany nahavita zavatra an'iny dia ni-toucher anahy koa zany le raha hoe fier zany ry papako amizao manko nahavita raha ohatran'iny aho. Dia zay dia zareo moa nanome conseil hoe fianarana aza adino na dia mihira fa laza io raha mandalo zanako, fianarana io mipetraka foana. Dia zay ilay hoentiko hatramin'izay zany hoe ray aman-dreny matoa mananatra anao marina ny azy, ray aman-dreny tsy hamitaka zanakiny zany mihitsy. Zay ilay raha. D'accord, fa firy hiran'ny Kiki amin'izao? Ny ny audio na maquette ao mbola miafinafina ao ary fa firy ny clip izay vita? Ah, raha nanomboka nanoratako izay aloha fa maromaro, fa maromaro mihitsy fa misy sasany vita maquette dia misy sasany mbola tsy vita. Ataoko angamba hoe sarosarotra izany manome isa fa izy fa maromaro tena maromaro mihitsy. Ankoatran'ilay efa nosoratana taloha ireny sy ilay nosoratana vaovao fa maromaro. Dia ny clip efa nivoaka ve eto moa firy? Ny clip nivoaka izao telo, telo. Telo no efa nivoaka? Ny lyrics? Lyrics raiky, raiky. Bon, manao akory ataonao mitondra le hatreto zay magnano guest foana miaraka amin'olo mandeha regny mazoto manao le hiranao efatry dimy comme ça sa manao akory ny zavatra ataonao agny? Normal manko vao mi-débuter carrière, normal ianao, anao tsy andeha hisehoseho zany mihitsy hoe zao zao dia tsy hanao non tsy manao an'izay fa mila mipetraka amin'ilay place misy anao ianao vao mi-débuter, apetrakinao le respect respect ho an'le olo fa taloha teo foana, ça veut dire zany anao mi-guest fa misy fotoa kosa zao mandeha solo, zany hoe tsy miaraka amin'ia zany fa zaho manokana mihitsy zany manao show am tany raiky de mino aho fa tsy guest angamba zay fa mandeha solo ohatran'izay. Inona ny zavatra nataonareo sy Rijade? Non, fanontaniana nametraka. Ah non, za za tsy nametraka fanontaniana zay fa efa nipetraka tao zavatra zay fanontaniana dia zay ny efatry ny dimy naverina donc misy zavatra zany hitan'ny mpankafy na anao na mpankafy Rijade ka aleo apetraka ny fanontaniana inona zavatra nataonareo dia taiza? Hitanao zany Taiza Non, ohatran'izao zany le raha, zao zavaiko le raha. Zaho vao nanomboky premier tournée-ko manko zao nanao tour ny sud est iny. Dia niaraka tamin'i Rijade zay tany niaraka, zao zany sahalan'ny hoe guest ny tany. Niaraka tamin'i Rijade Ny tournée. Tournée, d'accord. Dia normal manko anao miaraka miara-miasa zany tsy maintsy mifandray. Dia mifandray zay mifandray et tout. Dia après izy nody dia mifankahita eto Antananarivo zany dia eh ah olona namako ty ohatran'izao dia mifandray. Dia après izy anisan'ny projet iny dia lasa mi-train train foana matetika. Zay ilay raha fa tsy hoe. Zay, zay ny zavatra nisy. Ya, zay ilay zava-misy. Donc azo mazava zany ny fisainan'ny mpankafy anareo fa tsisy n'inona tao. Mazava tsara ilay izy. Ok d'accord, zany izy ry mpankafy an, nivaliany nivaliany araka an'izay tokony hamalianareo azy. Bon, Kiki a. Firy ny sipa firy ny anaky amin'izao satria maro ny fanontaniana mipetraka ao. Efa nisy sipa ve izy io zao? Mba mitondra fanazavana kely izay zavatra izay satria Raha ny tovovavy hitako magnanikandiky na amin'ny compte perso-nao na amin'ny page, maro karazana raha misy eo. Mba resaho kely amin'izay zavatra izay. Ah, i Kiki mbola tsy manan-janaky, Kiki koa mbola tsy manambady, fa misy viavy raiky zay miaraka aminahy agny. Bon, donc zegny tsy afaka misy ripostuler intsony nandefa CV na nino ny maro nge olo mbala mi sa mbola izy efa zay ve hitazomina hatrizay sa mbola afaka miandrimandry eo kely nareo aloha Fa ho hita eo ihany izay azo atao sa inona ny zavatra misy. Io manko mbola tsisy mahay ny ho avy zany e. Fa hoe matoa anao miaraka amin'olo zay dikan'izay tianao le olo. Fa hoe tsisy mahay ny ho avy zany mety hoe misy raha misaraka sagnatria sy ny tariny ohatran'izay. D'accord. Kiki a, manetritry efa nisy fitoriana nataonao. Fitoriana iny an, mbola misy fitoriana hafa eritreretina ve amin'ity taona 2023 ity sa hoe bon iny aloha dia on verra la suite sa hoe efa misy zavatra miraha aloha hatreto? Le fitoriana amin'ny Rejady io manko zao iny sur et certain fa tsy maintsy miboaka amin'ny taona ty. Fa hoe featuring zany zao tsy zao zany tsy hoe tsy ohatran'le karazan'olo hoe miavona featuring hoe andao hanao feat de mandà non zao tsy manao an'izay fa le fotoana hamoahana anazy zany anahy no tiako gérer-na hoe misy olo manao feat aminahy zany an de raisiko soamantsara, normal manko hoe samy mankafy mozika normal hoe hampiara-peo fa le fotoa hamoahana anazy zany iny mila gérer-na satria Ataoko angamba amin'ny hoe raha hanao fitoriana amin'olo foana lasa tsy mivoaka ilay personnalité-nao manokana. Nefa zaho koa mba hoe te hamoaka an'ilay personnalité-ko hoe zao ilay avy aminahy. Dia misy fotoa koa nefa hoe manao fitoriana amin'olo zany mba hoe mampitambatra an'ilay inspiration zany mety hipoaka be ilay raha. Kiki moa firy taona amin'izao? 20 taona tamin'ity aho zao. 20 taona amin'ity 2023 ity? Efa 20 taona tamin'ny mois de février teo. 20 taona tamin'ny mois de février. Adinoko fanontaniana, tokony tary nanaovako izy io fa averiko indray mandeha. Ato zany an, genre ny vehivavy tianao, tahaka ny ahoana? Inona no manitra anao sy tianao? Sao dia tonga dia terenao hitovy le sipa le sipanao tianao be eo igny. Sao dia matahotra kay za tsy tia sao dia mety fanontaniana zay. Sao dia tonga dia izy ery resahanao ato. Fa karakory rehefa tegna tena kiki zany? Za ndraiky tsy tsy karazan'olo hoe be be critique zany amin'ny resaka viavy fa metimety amiko aby zany fa fanahy zany ny anahy ro tena mi-compte amiko. Fanahy? Fanahy ro tena jereko lafa zao, io zany e attirance tsy maintsy misy foana manko voalohany anao vao mahita Bon, viavy. attirance oui je comprends, mety le le mahatonga anao mi-attirer amin'olo anakiray zany e, aleo ataoko agny hitondrako izy bon, satria après zay anao vao hita fa le olona, azonao? Donc hoe attirer amin'olona ohatran'ny ahoana ianao? Je te retourne la question. Non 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 non, tsy tsy anao aminaka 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 hafa anao mety hafa ny anao zany tiako hoe tsy tian'ny public-nao heno ny vehivavy surtout satria mbola hainao fa efa miananika amin'ny 80% ny mpankafy anao dia vehivavy avokoa ary ao mety hafa ny zavatra mi-intéresser izy aminao, ao ny feo, ao ny ino, ka zay mahatonga azy miteny mba hananan'ny sasany un espoir un jour, on sait jamais. Ny vatana aloha ny anakay tena vatagna na tena tsy de Gitara ohatran'ny ahoana be lava noho ny anao sy manao akory fotsifotsy sa tia jobijobiliky sy mitovitovy aminao ihany? Couleur tsy mifidy e, couleur za tsy mifidy, tsy tsara manko manavanava olona amin'ny couleur ary zaho koa tsy izay mihitsy toetrako, couleur za tsy mifidy fa fa hainao foana e. Kambana nareo? Misy manontany hoe kambana? Ia. Kambana? Kambana faux jumeau. Faux? Faux jumeau. Tsy mitovy mihitsy tarehy tarehy samy hafa? Non, samy hafa mihitsy zareo. Franco, Francky? Franco, Francky. Coco ndraiky Kiki. Ary Coco guitariste-ko. Guitariste anao? Ia, izy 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 mihitsy zany tena hitako tena nampirisika anahy nihira satria izy mitendritendry amin'ny tragno ao, mitendritendry de ah aleo tsara zany fa aleo ampipiako feo ohatran'izay. De d'accord. Resaka sakafo Kiki a, ino ny ankafizinao, ny tena tianao? Resaka laoka, kabaka, hoy zay baka avaratra agny, ino kabaka tegna tianao raha gasigasy zany? Raha gasigasy? Traka miaraka amin'ny taolan-kena, zay tena tiako zay, ilay hoe gasigasy. Traka sy taolan-kena? Zegny no tianao? Raha handeha sy handeha restaurant, bon antsika aty handeha Petra na handeha Le Synthèse, je sais pas, inona indray ny choix-nao amin'ny sakafom-bazaha tany amin'izay? Ndraiky tsy dia misy choix ndraiky rehefa mandeha raha karaha io fa. Non plutôt magnano patipaty ianao sa plutôt henahena, plutôt sa zavatra. Steak pomme frite ohatrohatran'ireny. Zegny ny ankizinao. Donc zay raha invité Kiki ndeha sakafo an-trano zaho, mila miomana mitraka sy taolaka e. Ya. Azonao tsara zany zay. Mazotoa homana mihitsy zao amizay. Amin'igny. Amizay kabaka any. D'accord. Fialambolinao ankoatra ny satria anao tia baolina dia inona ny fialamboly ataonao ankoatran'izay? Milalao jeu angambany. Jeu vidéo? Milalao jeu foot, ohatrohatran'ny call of duty, milalao jeu, dia mitendritendry gitara, ohatran'izay. Misy mpanakanto gasy na vazaha ve ianao miondana anazy dia iny tena ankafizinao? Misy mpanakanto alainao tahaka ve comme référence tsy haiko na hoe mba ondananao zany mba tiako hirany? Vazaha na gasy iza aby? Iza ny vazaha iza ny gasy? Atombokontsika amin'ny gasy angamba. Ohatran'izao zao an, hatramin'ny mbola keliko aho nankafy Mad Max, nankafy César, ry Basta Lion reny nankafiziko aby. Ohatrohatran'ireny amin'ny lehilahy zany zay e, hoe ry Big ohatran'ireny. Reny zany anisan'ny tena nankafiziko zany reny, ry César, nankafy an'ireny mihitsy aho. Dia amin'ny vazaha, idole-ko aloha tsy afenina fa Tahiky. Za zany mankafy an'ilay afro love ohatran'izay, tsy haiko na hitanareo koa zao mi-remarque nareo resaresaka fitiavana dia tena. Ka mety voadona fitiavana matetika manko dia Tsy resaka hoe zay fa anao zany manao musique mitrandraka an'ilay hoe ino ino raha miseho zany anatin'ilay fiarahamonina, ino raha tadiavin'ilay olo, ino maharary an'izao, ohatran'izay zany. Zao zany mi-se baser amin'le fiainan'ny tanora amin'izao ny anahy zany hoe Satria tanora koa ny cible. Tanora, tanora zany ciblena. Dia mi-se baser amin'izay zany aho hoe inona ny zavatra tadiavin'ireto dia ezahiko avoaka zany amin'ny personnalité. Zay le izy. Fa taiza ny toerana nanaovanao tournée hatreto? Nanomboka tamin'ny fotoana afaka niaka-tsehatra anao, taiza avy? Tournée, tournée-ko aloha sud est angamba ro tena nisesy. Sud est an, dia izaho koa efa nandeha tany Morondava, presque zany partie sud Mada zany presque, presque fa hitakitako aby. Kiki efa manana manager sa mbola mpiara-miasa sa ino no tegna anagnanao amizao? Bien sûr que oui misy manager Kiki. Misy manager? Manager encadrement rehetra sa hoe tout? Sa manager ny tout? Sa misy mamasoa sy ny financer vola avy any ambadika sy ny tariny? Non, Kiki misy manager. Dia en vrai zany zay miara-miasa. Nitomboan'le raha moa zany resaka hitany zany zao tia musique e. Zay mitendritendry eo dia zao zany efa ni-commence kivikivy. Averiko foana zay zany hoe satria Tsy zao zany tsy mahay raha mika- zao zany mihira fotsiny raha haiko tamin'izay fa tsy haiko hoe ino raha mi-concerner anaty musique. De izy niteny hoe aleo izy ampiako ohatran'izao ohatran'izao de il a tout fait zany e. Nataony raha iaby sy ny tariny. De Iza io olona zany azo fantarina ve? Oui azo fantarina ka. Armel Yara. Armel Yara, olona avy any Rokondava any koa izy sa olona Non non, avy Toliara Armel fa mipetraka ta Fort Dauphin, mianatra amin'ny université ASEM. Samy ao zany izy zany? Fa izy zany afaka ni-encadrer anao? Io zany mpinamana zany e, dia izy mi-encadrer anah, miara-miasa zany ohatran'izay. Mba afa-po tsara zany amin'izao. Tournée ato ato ary, aiza ny tournée, aiza ny raha azo ampanantenana ny fan, ho ary, ho aiza ho aiza ato ato? Ataoko angamba mety mahavita antsimo, mety cible avaratra. Avaratra aiza io avaratra ty? Mety comme tsy de zao zany mbola tsy de tavaratra tany fa. Mbola tsy tany avaratra, zany hoe de Diego Nosy Be sy ny tariny sy ny tariny. Tamatave Majunga sy ny tariny. Tamatave Majunga, Diego ohatrohatran'ireny zany. Efa misy mangataka zegny raha azoko tsara. Fa mandeha mandeha zany resaka manager any e. Zay no azoko anambarana anazy fa misimisy resaka mandeha zany any fa. D'accord Kiki a, maromaro agny fa magnontany vigny mandeha avy Mananara, vigny avy Sainte Marie, vigny avy amin'ny aty Nosy Be zagny aby hitako ato a. Je t'aime Lila Joby, oui samy zay aby misoratra ato a, donc ankafizina. Resaka ny akanjo sy ny tariny fa manana safidy amin'ny fihaingoana ve anao sa anao ihany hoe bon en tant que jeune zay hitanao igny de mety de saronao de mandeha sa hoe efa manomboko manan-tsafidy hoe ah fa fa star aho ty ka de reto indray ny ataoko ka. Zaho ndraiky aloha toetrako manokana zany zaho somary tsy de mahay miakanjo zay zany aho, zay tena marina. Tsy mahay miakanjo? Tsy haiko zany zaho zany simple simple zay tena marina. Tsy tiako zany mahita ka ohatran'ny hoe miavaka be iny tsy tiako fa simple simple de misy zoky zay matetiky izy manome conseil anahy hoe zao tokony hanaovana, zao anaovanao ohatran'izao. Fa ohatran'izao zao zany simple simple ohatran'izao foana metimety aminahy ohatran'izao. Misy personnalité-ko manokana. D'accord, raha ry Black Nadia, ry Big MJ, ry Tence Mena hoe ataontsika hoe efa mahazo 20 sur 20 amin'ity resaka kanto ity, resaka lamozika. Firy note-nao? Ianao tompony asaiko manome note ianao tompony. Fantaro ny valeur-nao. Anao zay irako manome hoe valeur-nao firy? Firy sur 20? Ah, anao anao fa mandeha tagny hitanao manakory tao ny falinao mandray anao tagny. Hitanao manakory fandehanan'ny clip-nao. Anao zany le asaiko manome anao note. Ataoko eo amin'ny 14 15 eo angamba. 14 15 eo angamba. Inona antony note zay? Hazavao kely. Justifiez votre réponse. Tsy mitovy. Premièrement expérience resaka expérience. Ataontsika hoe olo tanisainao rehetrarehetra teo a, apetraka hoe grand zareo efa ela efa ela nisomaina musique reo a, manana expérience manokana tsy adina tsy adia saziky zany izy ny fitenenanay aminazy. Tsy dia? Tsy adia saziky hoe tsy aliakasa satria firy ans d'expérience olo regny tsy hitovy mihitsy zany hoe efa mame efa hainy daholo zany hoe eto fomba figerena an'izao, eto fomba figerena an'izao, hainy hoe ato mangalatry ny public, ato manao an'izao. Nefa zao le raha vaovao aminakay. Zao anie cinq mois angamba zao zay vao tena hoe mihira. Normal zany zao mety misy fotoa hoe tsy haiko hoe ahoana ny zavatra tokony ataoko eto. Ary zay mihitsy zao zany mipetraka mampilasy hoe ambany. Zay ny toetrako zao zany tsy karazan'ny hoe hisehoseho na hoe raha non, tsy toetrako zay fa apetrako avao hoe jeune zao, zandry kely anatin'le raha, mandray conseil amin'ny rehetrarehetra zay conseil constructive. Hoe manome conseil anahy izy de raisiko am'zay lafiny mahatsara anazy foana zany fa zay zay ny anahy. Oviana mandeha andafy? Efa misy Mayotte hitako nivoakavoaka tany n'est-ce pas? Oviana io programme io? 12 mai, 12 mai angamba izy. 12 mai, programme Mayotte. Fivoahana voalohany Madagascar io. Samy D'accord. mandeha andafy. Bravo. Bon maraparana fandaharana antsika e. Efa maromaro resaka vitantsika zay a de jusqu'à aiza tianao andehanana amin'ity lamozika ity? Na zany hoe tokony tenenina zany a dans le temps et dans l'espace. Raha tokony tenenina zay hoe jusqu'à aiza eto mety tsy ho anaran'ny toerana fa mety ho niveau tianao ho tratrarina sy ny tany tianao aleha. Tiako asiana valiny. Zaho zany rehefa nanomboka nanao musique ty lasa tafalatsaky. Ary nahare tsirony zany hoe ohatran'izao le tsiron'le musique. Anao zany manao zavatra zany tsy maintsy misy tanjona. Ohatrany hoe zaho nanao baoly zao tanjonako tamin'izay hoe hanao baoly à l'extérieur. Zay ny tanjonako. De zao koa tanjonako zany hoe mba ho anisany reo légende efa nipetraka taloha reo. Ohatrany nitenenintsika hoe ry Big MJ, ry Black Nadia Santos Mena zany sy ny tariny rehetrarehetra izay tsy voatanisa fa manana ny place manokana zany hoe eto toerana misy an'ity hoe légende zany. De tiako koa zany zao mba ho anisan'ny raha zany. Zay zany tanjonako hoe mba ho lasa lavitra zany mba hiparitaka partout eran'i Madagasikara hatrany ampita ny inspiration kely ananako maha fier anazy. D'accord Kiki a, hoy zaho hoe miakara amin'ny ambony indrindra. Raha ambony indrindra ento miakatra ny kanto malagasy ianao hisolo tegna ambassadeur antsika koa mivoaka any satria mila fantatra anareo mpanakanto a, isaka mivoaka anareo makany ianareo solo tegna ny gasy ity ny kanto avy any Madagascar ohatr'izao ny olona avy any Madagascar ka miakara amin'ny ambony indrindra miakara mandeha amin'izay tokony aleha any fotoagna izay veregnantsika mifampiresaka eto indray dia zay tsodrano avy aty amin'ny fandaharana toera zegny misy matoky za fa Hitombo ny mpankafy ho hitan'ny olona izay mbola tsy nahafantatra anao sy mbola tsy nahita anao ity fandaharanantsika ity amin'ity andro anio ity. Misaotra betsaka aminao koa ma nanasa tsy nisalasala fa mahafinaritra ny fandaharana. Enga anie mbola maromaro ny fiaraha-miasa sy ny tariny. Misaotra betsaka anareo mpankafy koa izay nandany fotoana nijery anay teto, nanome fotoana fohy fotoana. Dia amin'ny manaraka indray tompoko ô. Misaotra tompoko. Mbola misy adino. Mba omeo hafatra ireo mankafy anao e. Mba tsy ataovy kokoa, omeo zavatra mety mahafalifaly ireo agny. Mba omeo fanante- fampanantenana zavatra ho avy koa ireo e. Bon, ho anareo mpankafy rehetrarehetra moa zany misaotra betsaka anareo. Tsy ataoko angamba fa tsy tsy nihitan'olona ohatran'izao la tsy mpankafy voalohany indrindra. Satria ny mpankafy no manometsaka ny raha ny artiste voalohany indrindra. Misaotra betsaka anareo. Dia mino sy manantena aho fa hitombo ianareo ary izao koa manome fampanantenana fa hanome zavatra tsara foana ary vaovao ho anareo. Dia hisy nouveauté moa hiboaboaka atsy ho atsy. Dia mino Dia mino sy manantena fa hitombo foana ny mpankafy. Zay zay angamba no azoko atolotra. Zay ty raha hiasa te hiantso misy numéro ve agny page sy ny tariny mba resaho kely ny mahakasika zay. Oui bien sûr ka, misy numéro amin'ny page ao raha ohatra te hiara-hiasa aminay, contact direct amin'ny manager manko izy io, dia afaka miantso nareo, mandray anareo tsara zay. Ok mankasitraka indrindra mankatelina i Francky. Kiki, FSA, Nahaiky ny vahiny tamin'ny fandaharana niany ity aho, mankasitraka anao an, fa nomeko ny tsodrano an, dia raiso aigna igny an, dia miakara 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 ary misy matoky fa handeha lavitra anao an amin'ity tontolon'ny kanto, tontolon'ny lamozika ity, ankafizo zay an, dia alamino tsara izay tokony alamina amin'izay resaka lamozika izay an, dia mankasitraka ianareo izay mpanaraka ny fandaharana koa, dia mbola ankasitrahana hatrany ny Villa Kalotody. Antoine Mandroseza, ny hira tiako, ny Arson Film izay mpanao clip sy ny tariny dia miara-miasa tsy ankijanona amintsika amin'ity fandaharana ity dia iriny ihany koa hitondra olo vaovao mpanakanto ankafizinareo ho eto amin'ny fandaharanantsika. Mametraka veloma mandra-pitafa amin'ny magnaraka indray. Veloma tompoko. Veloma tompoko.